Ary tadidio fa tany no hipodiananao. Manaova ny tsara ihany mba ho tsaroana e. Raha misy andro araiky tsy mahita anao. Fahefana zegny mandalo, hatsarana zegny mandalo, tsy hoentinao hamita ny andehananao. Vola miakariana, nilofosana nijaliana e, tsy hoentinao. Hampasana e! Ka hoy aho hoe, Fandalovana eto an-tany Rehefa tonga ny lera, tsy maintsy mandeha Fa ny soa sy tantaranao mipetraka maharitra ela Fandalovana eto an-tany Fialonana, haratsiam-panahy tsy mitondra mankaiza Tsy aleo ve mifankatia? Tsy vao androany fa iaraha-mahita Malama anie ty tany ity Androany tsara resaka rahampitso efa tsy hita Efa voasoratra rehefa vita dia vita Fahefana zegny mandalo Hatsarana zegny mandalo Tsy hoentinao hamita ny andehananao Vola miakariana Nilofosana nijaliana e Tsy hoentinao Hampasana e, ka hoy aho hoe, Fandalovana eto an-tany Rehefa tonga ny lera, tsy maintsy mandeha Fa ny soa sy tantaranao mipetraka maharitra ela Fandalovana eto an-tany Fialonana, haratsiam-panahy tsy mitondra mankaiza Tsy aleo ve mifankatia? Ie. Coucou daholo tsika amin'ity alahady ity indray miaraka amin'ny tantine Fabiola mbola variana nijery copie coller teo dia nijery aho kay efa amin'ny efatra izao. Ie, nisy an'ilay jeu izay nataontsika amin'ilay hira natao choix moa izany ilay izy an, dia andraso an, misy an'ilay hoe iza, nisy an'ilay jeu nataontsika moa izany tamin'ny zoma teo an, dia Ny valiny dia hoe fandalovana. Izany hoe fandalovana ny titre an'ilay hira solo izay navoakan'i Tantine Fabiola. Misy moa izany tsika no mandefa message hoe inona moa Tantine nahatonga anao nanao an'ilay hira iny an. Dia misy no nandefa message ihany koa hoe miala tsiny Tantine fa matetika izay Mitsaratsara, nanohana ny fonay ilay hira satria inona marina moa izany no idiranay, misy zahay miteny ah tsy mety izao, ianao tantine zao zao zao, dia misy mitohana ny fo dia mankasitraka rehefa tonga saina nareo hoe inona marina moa izany no idiranao amin'ny zavatra tsy idiranao, tsy ity fiainana fandalovana ity ve ny fiatrehana, tsy aleo ve ny mifankatia noho ny zava-misy noho ny. ny fiainana misy ihany koa sy ny toetrantsika olombelona dia nanao an'ilay hira i Tantine hoe matetika tsika maty voaramalala, tsy eo ilay olona vao tediavintsika, tsy tsaroantsika akory ny tsara vitan'ilay olona, matetika tsika manao ratsy fanahy nefa tsy mitondra mankaiza izany haratsiam-panahy izany, misy lesona misy anatra. Iny a hira izay nataon'i Tantine iny. Io moa zany a samy amin'ny fitsarany ny olona, tsy voatery hoe hoe forcer-na ianao tsy maintsy ho tia an'i Tantine akory a, fa nenah moa zany hozy aho hoe amin'ity fiainana fandalovana ity a, de tokony inona moa ny fanaovan-dratsy, ohatra zao ohatrinà Fabiola, za Fabiola tsy fantatrao akoriny a, tsy hainao akory a, tsy havanao akory a, nefany de Fabiola hono zao, hono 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 de tsy tianao fotsiny an, nefa ny olona tsy hainao akory. De avy eo de zay no tian'i tantine ho ambara hoe aza mankahala olona am tsisy dikany, tsy hainao akory ianao eto miresaka, eo ianao manao facebook, eo ianao mijery telephone, efa tonga ny lera angalan'Andriamanitra anao de efa lasa ianao de eo ianao vao manenina ny ratsy vitanao, tsy aleo ve manao ny tsara ihany, eo ianao de faly fotsiny ianao de manao compte fake. Eo ianao dia faly fotsiny ianao dia manao compte fake dia andeha hanaratsiana olona dia dia tsy hita hitan'Andriamanitra foana ireny ratsy ataonao ireny. Ka iny an, lesona iny an, tsy midika akory an, hafatra kely an, dia hanao an'ilay fisarihana anahako an, dia maro ihany koa ny resaka moa izany izay resahantsika amin'ny tsy tena hoe ho lava be ihany an, fa hiresadresaka ihany ahako ho antsika amin'ny farany an. Dia ny antony a hoe anaovan'i tantine an'ilay mozika akory a, ianareo izay franchement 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 tsy mety aminao madama a, dia hozy aho hoe mety amiko matoa ataoko a, dia manjary mampalahelo anah nareo a, lany mega foana andeha hanaratsy anah eo fa za ange efa miteny anareo hoe efa nataoko io dia tohizako a, ary a ilay izy a Za dia manana ny asako a, manana ny velon-tenako ihany koa fa tiako ilay izy a, hitako ihany koa mifandraika amin'ny zavatra izay ataoko a no anaovako azy a, de zay no anaovako ilay izy a, de na hiteny ary ianao hoe tsy mety aminao io madama a, de hoy za hoe mety amiko a matoa ataoko a, de zay zany no ialako tsiny hoe rehefa tsy mety aminao ny zavatra ataoko a, De afaka tsy mijery ahy ianao an, afaka ohatra hoe desabonner-nao ihany koa, tsy mampaninona fa andao tsy hifanome teny mahery an, tsy handeha hifandratra eto amin'ity tambazotra ity foana fa mba zavatra mahafinaritra no atao an, tsy handeha hanao alahelo ho an'ny namana ianao an, tsy handeha hifampiteniteny, Tsisy tombotsoa hoe andeha hanao compte fake ianao hakarama olona ianao hanao compte fake dia andeha hanaratsiana olona, za tsy fantatrao akory a, za tsy hainao akory a, fa efa za tantine Fabiola ny hainao a, dia samy manana ny safidiny zany a ianareo zay mpanaraka eto, ohatra hoe tonga ny arrivage dia mety aminao ilay arrivage dia afaka ianao manjifa an'ilay a arrivage a ka mety aminao. Tsy mety aminao ilay hira izay ataoko dia afaka ianao dia tsy mijery an'ilay izy fa mba andao tsy hanao fiteny a hifandratra lava eto a fa za tsy zazakely a fa mba olona mba olon-dehibe dia mba mampalahelo ihany izany zavatra ohatran'izay hoe misy tsika tena miala tsiny ako a jerenao ilay olona misy ny compte fake misy ankizy hitanao hoe olona tsy dia makaiza loatra nefa ny za Dia titihinao, ataonao ohatran'ireny olona tsisy dikany ireny an, mamparary ihany ireny amin'ny maha olombelona. Dia ireny izany ny zavatra hafatra tiako hampita amintsika hoe fandalovana eto an-tany an, dia andao mba tsy hifanao ny ratsy an, tsy hifanao ny alahelon'ny hafa fa mba samy mahahita an'izay mety aminy an. Ny ahy moa izany an, eto amin'ity tambazotra ity an, misy ny varotra tady vola izay ataoko an, fialamboly ihany koa no atao eto an, Dia mba andao izany an! Rehefa tsy mety aminao ny zavatra izay ataon'ilay ramatoa dia azonao atao ny mandingana tsy tsy mijery anazy an! Fa raha mety aminao ny zavatra ataon'ilay ramatoa dia azonao atao tsara mihitsiny izany izay zavatra izay. Ka izay no tiako ampitaina amintsika eto izay mijery an'ity hoe. Tonti Fabiola, n'inon'inona zany ataonao ao, na franchement madama, fitiavako anao madama, na zao madama, za a, alohan'ny mamoaka an'ireny hira ireny tompoko a, mba misy olona mahay, matihanina, miheno izy ireny, ah ratsy feo be, mivalana be enao, de hozy aho hoe tsia fa feoko naturel ny mikasoka a, misy ihany koa olona izay manana ny maha izy azy miheno alohan'ireny alefako eto amin'ity tambazotra ity, dikan'izany a, Zavatra mety ny ataoko a, fa tsy hoe manaonao fahatany akory an, tena mba olona mba hoe mba mahay manaja ny tenantena ihany, mba olon-dehibe za zao fa renim-pianakaviana, renim-pianakaviana, manambady aho tompoko a, manan-janaka ihany koa ahako a, tiako resahana zany hoe mba mahay ny tokony atao ihany fa tsy hoe andeha hanala baraka vatana akory na hanala baraka tena no atao eto amin'ity facebook ity, de zay zany ny hafatra kely tian'i tantine a. ho ampita ho amintsika izay mpanaraka eto hoe na inona inona zavatra ho lazainao a, n'inona inona zavatra ho tenenao, lany vola ianao a, andeha hanaratsy a, hanakarama olona hoe midira any amin'ny groupe any dia ataovy an'izao io ramatoa io, tsy mampihemotra ahy zany a, tsy mampa tsy mampaninona ahy zany a. Oui ka zay, manjary ianao perte, hitanareo firy zay miteny, ha tsy mety aminao tsy mety aminao madama dia hozy aho hoe efa tsy mety aminao fotsiny dia japeo ahako fa za maro ny olona misy olona mba olon-dehibe mba miteny mba misy tena zany tsy hoe manaonao foana akory fa misy olona mba mpananatra ihany mba mi-respecter ihany hoe ah efa tsy mety amin'ny tena ka matoa zany ilay izy ataoko ah dia tsapako mety aminakahy. Zay zany ny hafatra ho antsika vehivavy ah, renim-pianakaviana ianao, ianao minitity isan'andro, miteny anah lava eto isan'andro eto ah, tokantranonao madama jerena, ny fiainanao jerena fa ny anahako ah avelao foana fa za efa mahay ny hitondrako ny fiainako ah, za mahay ny hitondrako ny tokony ataoko ah na mivarotra izay ataoko zany. Mety aminao ny varotrako ah dia azonao tsara mihitsy ah Ny mi manjifa amin'ny botika Chic by Fabiola. Mety aminao ny hirako a, azonao telechargena. Azonao telechargena ilay hira rehefa mety aminao. Tsy mety aminao ilay izy dia japeo a, bloqueo fotsiny a, dia vita zany. Zay ny hafatra tiako ampitaina tao anatin'ilay izy hoe fandalovana eto an-tany a. Tsy aleo ve mifankatia toy izay ho laniantsika amin'ny fanaratsiana amin'ny amin'ny resaka, amin'ny fandrabirabiana lava, amin'ny fanaovana signal, signalena ny olona sy ny ohatran'izay. Dia izay no mahatonga anah hoe Za malala ny hitondrako a sy anantsika de mankasitraka foana a eto aloha ahako a voalohan-teniko de fisaorana lehibe a de anao an'ilay fisarihana ahako a de izay voasarika tonga de mandefa ny numero any a de ho alefako avy hatrany zany tonga de alefanareo zany a ilay a izy a izay ny modifier a efa nataoko amin'ny ordinateur ilay izy zany hoe tsy maintsy hitantsika amin'ny ordinateur eto a izay ny modifier an'ilay izy. Zay zany, de ny fisaorana lehibe hoe mankasitraka foana, misaotra anareo foana izay manohana ny tantine Fabiola foana, raha tsy teo nareo de mety hoe tsy nisy ny mpanjifa, de isaorana lehibe nareo izay manjifa foana ny zavatra izay vokarin'ny tantine Fabiola, ny zavatra izay ataon'ny tantine Fabiola, de fisaorana lehibe de mitombo avo zato heny ny vola paosinareo, ny crédit. Izay ihany koa izay inona ity? Inona ny anarany ity? Redémarrer maintenant. Ie, ny crédit ihany koa izay laninareo eto de izay no tiako ampitaina foana hoe amin'izao fiainana efa miafaraparany izao ny fiainana, ny zavatra ratsy efa mihamaro an. Sosokavantsika ilay izy dia hanao an'ilay fisarihana ako. Ity izany ilay izy dia publier ito ilay hira fandalovana numéro deux izany no valiny. Ataontsika ny manomboka eto ny fisarihana andraso tout commentaire aiza ny antsika an'izay fa misy commentaire rehetra eo de andraso a efa tout commentaire Yes. Ndao ary ataontsika ny fisarihana. Tsy natadidy ndao azy. Ty tazomy kely azafady ty. Ataontsika firy moa zany androany? 24. 24 de 4 de manisa 4 zany tsika de zay 4 eo ka na marina tsisy modifié a no mahazo a voalohany izay mahamarina eo zany a de izy no mahazo voalohany de tonga de afaka mandefa ny numéro-ny avy an-trany io a alefantsika aloha ny 4 de avy eo ataontsika maromaro 4 zany a de 1 2 3 4 aiza tsisy modifié tsisy tsy modifié izy a de izy a no ty ny curseur a io a email thème sary fandalovana ny titre an'io sinon toujours magnifique de ndrasy tonga de valiko eto izy zany no nahazo voalohany a izay namarina tsisy modifié ny anazy a tsisy modification tsisy modification mais angalao sary io tonga de angalao sary lasy lo valiko de avy eo angalana sary de anantsika ianao a no nahazo Tantine Fabiola ie ianao nahazo loka de angalantsika alefantsika de angalana sary ndraso a entrée ao izy angalao sary ataovy hita tsara sao de any ao i arabaina zany a i milafa nahazo an'ilay fisarihana raha ohatra anao ka mahita anao en direct amizao de tonga de alefaso ilay numéro anao raha nahita en direct ianao amizao fotoana zao tohizantsika 24 4 plus a 4 septembre septembre moa firy 9 9 plus 4 13 a de alefantsika ny 13 a 1 2 eh aso 1 zay a mbola aty amin'ny plus commentaire sokafantsika ny commentaire any ambany any a 2 3 4 5 5 da sokafantsika 6 7 8 8 a da sokafana 8 ty tazomy kely tazomy ty andeha 8 9 10 11 11 das 12 S Misy 13, misy farany. Firy izy 12 13 13 13 kay ie Iantra Randria Iantra Randria fandalovana ny titre tsisy modification a da jerena tsisy ie ny daty io a zoma tamin'ny 10 heures anina mihitsy izy io andraso jerena ataontsika tsara mihitsy ny datiny io ny daty a tamin'ny vendredi a à 10 heures 50 a tsisy modification a neny Antra Randria Iantra Randria Iantra Randria ianao dia Kely. Ino zany tsy azoko aty amin'ny tantine de alefaso ny numéro anao ry angalao sary izy angalana sary aloha karaha de Iantra Randria de any ambanimbany donc andraitsika aloha alefantsika any ambanimbany any satria misy marobe le izy de tsy sokafantsika indray ny any ambanimbany any fa tsika de andraitsika mamarana ny faraparany a any ambanimbany any indray tsika no manao faraparany a satria ndao aloha tsika sokafantsika mbola mila manokatra. Andraso a. Sokafantsika aloha any ambanimbany kely satria faraparany izy dia alefantsika aty ambany aty. 13 plus 2022. Any, any isa any any indray tsika. Andraso aloha sokasokafantsika ny aty. Satria be da be ilay izy lasa le any faraparany lasa tsy any. Andraso aloha sokafantsika. Mhm. Ataontsika aloha alefalefantsika kely ny aty anaty satria be da be nareo na marina dia sokafantsika. Manjary lasa. Sokavantsika ny aty a. Sokavantsika ny aty ambanimbany aty fa manjary lasa misy ty tsy tafiditra. Eh, oh! Iza ny profil ny Le izy teo lasa. Lasa. Verina mihitsy zany. Lasa indray aloha tsika hiverina. Lasa aloha fa nany izy teo. Aiza ilay izy teo? Aiza izy teo? Ety. Aiza. Aiza izy Ilay teo? teo ambony teo angamba. Ty, ty. Lasa lasa indray ilay izy ilay faraparany. Lasa aiza ilay sokafana. Oay, tony efa anaty eo andraso indray aloha. Oy. Andraso aloha sokafana e. Lasa indray. Ee. Aza profil an'ilay olona. Ty jereo kely. Lasa aloha. Lasa aloha lasa miverina. Ty. Eto ve miverina? Miverina indray isika. Oh, njakendrina koa ilay faraparany. Coucou. Ny mbambany, mbambany. Ny ambany, mbola ambany, mbola ambany. Mbola ambany. Mbola ambany. Tsika mbola io, io izy io. Ty ato amin'ilay ao, commentaire. Cliquer. Dia jereo ambany. Mbola betsaka aza kivy izay mbola tsy mahazo a. Aza kivy izay mbola tsy mahazo. Fa mbola mandoka tsika fa re mantsy efa anaty eo fa limbany any ambanimbany kely indray tsika. Efa. Satria ireo vao efa vitantsika teo. Efa vitantsika teo. Natany amin'ny 400 tsika teo. 450 teo. Any amin'ny anana, ndao aloha andeha satria izy 8000 dia manjary lasa le any ambana tsy mahazo. Ndao aloha alefantsika mbola vao io. Any amin'ny fa any amin'ny anana indray tsika zay vao mandao. Rehefa ohatry. Fa ahoana? Lasa hiverina eto foana. Sao dia tokony asiana carton mba. Carton zay tsy hita sasa. Lasa mam Lasa miverina foana. Lasa mamerina foana koa ilay izy. Fa ahoana e, ity farany ity no toa tsy mety. Fa mbola vao manao tsika e. Ia tiako merci KSM. Iza daholo moa le nahazo teo? Mandra-panokatra iza daholo moa nahazo teo? Iza le olona nahazo teo? Maro be nareo namarina nefa tsy olona anankiray e. Tena be dia be mihitsy nareo namarina. Maro be nareo namarina fa andraso aloha tsika fa tsika eto nandalo teo dia manjary le any aoriana lasa tsy mahazo. Meltem Asli a. Meltem Asli a dia Dia Anitrarandria. Anitrarandria. Meltem Asli a sy Anitrarandria dia mbola misy anankiray farany. Dia tonga dia alefaso ilay numéro a. Akisaka ny curseur, efa manakisaka curseur anie tantine ry reto e. Tantine ry reto efa manajika efa manakisaka curseur. Tantine tena efa manakisaka curseur fa ataontsika any ambanimbany kely vao manomboka manisa. Akisaka ny curseur amizay tsy voakitaka le profil an'le olona. Lasa ary. Ohatry e. Fa ahoana ary? Ah zalahy. Inona ary ty? Ah. Inona ary ty le ty? Asa no publication. Inona ary mahatonga an'izany? Cliquena pub mihitsy zany miditra amin'ny commentaire. Hmm? Cliquena mihitsy le pub zany. Ay, cliquena mihitsy le pub. Ay, iny pub le pub zany. Io pub io cliquena. Ah, dia tonga dia izy amin'izay. Ty problème. Fa tsy zany miverina foana. Zay. Ao, zay. Zay. Merci. Merci hein, merci beaucoup. E. De aiza ty? Tena laviko ty curseur ty. Fa mesa tsy naninona ary reto ty a. Fa maninona ty no mihitsoka be reto a. Iny fa mandeha ka. Iny izy fa mandeha. Aloha tsika tsy mbola vao 100 reto de manjary le tary am'le mille mbola voahanina. Iny fa mety. Aza manao an'izany e. Aza manao tonga de raha tsy hitana. Ao, asio an'ity. Iny indray, inona indray iny. Azotsika aloha sokafantsika ny aty ambany fa izy izany tantiny efa miantso. Satria efa taty ambany lasa jerentsika aloha aty ambanimbany indray tsika satria le taty ambony teo efa nahazo sarika anankiroa de mba le iray farany. De asiantsika mba manana kely e. Tsy mety indray fa miverina. Ah, mba efa nanana ka. Efa mba andeha ka. Ay, na eto zany. Inona ary mahatonga an'izany? Inona ary mahatonga an'izany? Asika Andraso. Ay. Izy ve io? Izy. Tokony zao le vao haingana le un jour iny. Satria izy tonga de hita mivoaka eto amin'ny ordinateur. Lasa aloha mba mandehandeha kely. Andao amizay alefantsika amizay re. Andao amizay hanomboka anisy tsika e. Satria efa milasalasa efa lasa aty ambanimbany kosa e. Efa nataontaony nefa aty ambanimbany. Zany ve ratsy be ve ny réseau any aminareo? Eh, maro be mihitsy nareo no nahamarina. Jereo presque namarina daholo. Vitsy kely no tsy nahamarina. Namarina daholo. Ok, ataontsika firy amizay? Kotio amizay hoe? 13 13, 9, 9 plus 4, 13, de 13 plus 13 plus 2022. 2022 6, 6 en 2022, 6 plus 13, 19. 19. Ndao amizay ary hanomboka anisa 19 indray zany tsika eto manomboka eto. Lasa voir satria ty an 19. 1, 2, 3, Andraso trois zay. Mandeha foana sady mandeha. Soka trois, quatre, cinq, six, sept, sept. Andraso, tohizantsika foana. Sept. Sept. Huit, neuf, dix, onze, onze. Andraso. Mila sokafana foana ety ambany. Onze, onze. Andraso. Onze, 12, 13, 14, 14. Andraso, mbola mitohy foana. Coucou, 14, 15, 16, 17, 18. Wesh, ty kosa e, fa 18 ve de hiverina indray? Ty. Ty kosa e, lasa mihitsy. Misokafika. Lasa mihitsy aiza izy zany. Efa sombana ambany. Lasa ny réseau-ako. Lasa izy teo, lasa indray hoe bonjour, mi-cliquer any. Ahoana ty farany ty tsy mety mihitsy e? Tena tsy mety mihitsy. Bonjour, bonjour, zay mbola zao vao miditra. Efa misarika ako, efa anankiroa voasarika. Za koa tantine sady bisous a, za koa coucou any Manitsy bien aimé. Alefa solosokasoka kely de manomboka amizay tsika. Averintsika indray zany. Ah, zalahy, alefantsika amizay tonga de firy izy iny? 20 firy teo? 19. Nefa 18 izy teo iny de lasa ty. Averina, averina, alefasifasy, alefasy aloha. 1, efa tsy malakilaky. 2, 3, 4, 4, sokafy, sokafy, sokafy. 4, 5, 6, 7, sokafy, 7. 8, 9, 10, 11, sokafy. 11, 12, 13, 14, 15, façon 15, façon mihitsy mety? 15, 16, alefaso mafimafy, 17, 18, 19, ouais, ao miodina, aza lah. Efa eo amin'ny ka tokony tsy pendena le anona, lasa indray. Edy. Lasa miverina indray. Miverina mihitsy. Ty koa tena ohatran'ny mafy be reto a. Aiza izy teo? Iray farany tena sarotra ananana be mihitsy. Andraso. Efa nisy nahazo anankiroa. Coton ipetrahana io souris io fa mihetsika izy mahatonga an'io mandeha ho azy na dia tsy mi-clique azy nareo. Efa misy lafika, efa nasiana lafika ihany ka. Nasiana lafika ihany. Nareo aloha efa mahita ihany. Bisous. Bisous kely oui pouchy. Mahery andro zay mahazo eo. Tena mahery andro mihitsy. Tena mahery andro le mahazo ry reto a. Tena isaka ny efa 19 le izy a de mitsoraka. Efa isaka 19 le izy tonga de mitsoraka, mahagaga. Na tsika manomboka averina an'izay indray am'izay ary. Isaka 19 le izy de mitsoraka. Isaka 19 de mitsoraka. Ao a, 1, 2, 3, 3, 4, 5, Six. Six. Sept. Huit. Neuf. Neuf. Ohatray! Azalahy e! Inona ty? Isaka ny azalahy e! Tena henjana be reto ty a! Azalahy, efa ka tonga eo le izy a! Ohatray! Azalahy, mba misy vintana ihany re zay ty. Izy angaha jerenareo ko. Lève redémarrer machine fa avy amin'ny mise à jour io dia tokony atao redémarrage. Ok. Aha. Le, ny mise à jour no mahatonga an'io. Ay, merci ao fa nanina avy eo. Tena isaky ny manana ve tonga dia mitsoraka foana. Mila redémarrer-na zany ty avy eo. Ao fa ataontsika izay rehefa. Ao. Dia ao amin'izay tsika andraso aloha sokasokafana kely fa reto efa tary amin'ilay voasarika teo. Ah, zalahy e, mafy, mahery andro be ty. Taingy. Inona mahatonga an'io tonga dia manina ilay izy? Hmm? Iza izany? Lasa any amin'ny pub hafa indray. Ah, pub hafa nga io? Ohatra ety. Lasa ty ny voakilika. Ah, eh, lasa iza? Lasa ty ny voakilika lasa miova. Ah. Ay. Tonga dia anarako tononina fa aza misalasala intsony za ty hoa hoanay. Zay nge mba hifantatra avy. Ka tsy Da. Un, deux, deux, trois, trois, quatre, quatre. Ty kosa eto amizay e. Hazala. Ah, aza ahodina ny curseur fa zahava ny nefa mila vonjy. Ato ary za ary tena henjana be, ahafantegna ty tsy mba sans andreo. Ka izy ary tsy mety mihitsy ordinateur ty ke. Ah, na andreo ka reto ordinateur ty e, maha ela raha e. Iza ary mahery vitanao io? Tsy izy, ah, mbola ry ambany. Io, io. Aza ahodina ny curseur fa tonga dia ataovy eny amin'ny sisiny le ry. Tonga dia atao eny amin'ny sisiny zany le curseur. Ok, voaray. Ataontsika avy aty amin'ny sisiny eto izao zany. Zao zany. Zao. Andraso, andraso loha ary alevalevantsika kely. Zao. Tady rapide hono atao amin'ny sisiny, zao hono. Alefaso aloha zay tsika vao manomboka manokatra. Lasa dia zay tsika vao manomboka. Sempotra mafy mihitsy tany tena amin'ilay 19. Tena sempotra reto amin'ilay 19. Ao, alefaso amin'izay ary. Tonga dia omeo anah akia. Ao, ao ary. Un, deux, ao, deux. Tsy mety raha vao atao amin'ny telefona fa tsy misokatra io. Trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Tsy mety raha vao amin'ny telefona fa tsy hita le modification. Ordinateur ihany ahitana le olona modifié sy le lera nanaovany anazy tonga dia hitantsika amin'ny ordinateur. Fa raha vao telefona dia tsy hita. Vaza. Ty, ty plus avoir commentaire. Dia avy eo ataovy maka sisiny. Ao, huit, neuf, dix, onze, douze, douze, io, 13, 14, 15, 16, telo sisa, 16, eny, 16 fa mbola mbola miantso kely, kitiho indray 16, ha telo tsy mety misokatra, eny 16, 17, 18, 19, fitiavana, diso nenazy, diso a, fitiavana ozy io ny curseur a, diso nenazy, de apitsika 19 ndray satria diso de ataovy 19 ndray, ao, un, deux, deux, diso le teo a, fitiavana ny valiny anazy de diso, deux, trois, quatre, cinq, six, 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 sept, huit, neuf, dix, onze, dix, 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 miandry kely tsika, dix, onze, lasa douze, treize, quatorze, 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 quinze, seize, dix-sept, dix-sept, asa ndray na mbola dix-sept, dix-sept, dix-huit, dix-neuf, ay dix-neuf, aiza? Attends. Ino dix-neuf? Aiza le curseur e? Aiza? Rasolo aza iza io Rasolo io Rasolondraibe io? Rasolondraibe Vahatriniaina Fehizoro. Fandalovana. De jereo aloha ny anona sao de mitafy fihoina ny daty lerany. Jereo aloha le lera. Eh, vendredi neuf heures vingt deux. Ie, io a, io ny lerany a. Tamin'ny vendredi a, tamin'ny neuf heures vingt deux izy nanao anazy. Zay zany avantage amin'ny ordinateur. Ny ordinateur sady tonga de manome daty a, no manome lera, tsy afaka anaovana modification mihitsy. Zay no tsy maintsy anaovako anazy a tamin'ny ordinateur de arahabaina i Rasolondraibe Vahatriniaina Fehizoro. De alefaso ny numéro a, tonga de valianay eto moa zany de ho publier-nay a, de mba alefaso ny numéro anao izay nahazo loka avy aty amin'ny tantine de aza miala fa mbola misy jeu manaraka itsika, aza miala amin'ny tantine fa amin'ny tantine misy filinina. Amin'ny aloha aloha tsy ty lazao. Azo loka avy aty amin'ny tantine. Ao, angalao sary. Ao ve zany? Non, angalao sary izy. Angalana sary. Mbola ho avy akia ny anjaran-dry, ampily ilay haricot, mbola ho avy ny anjaranao. Mbola ho avy ny anjaranao. Ay le vasiko aneta. Ny nahazo zany a, ny voasarika, ny nahazo a, ny voasarika de ireto avy. Ameo kely izy teo. Ny nahazo a, ndraso a, ndraso fa ho tononiko kely le nahazo a. Sy soleraka mihitsy ianao teo nanaraka an'izay zay. Ie, ki tsy tafiditra sy tany-tsaika ny tena malchance. Mbola ny nahazo a, le fahatelo teo, ny vo- anona dia iza? Iza ny voalohany teo? Aiza izy teo? Iza? Ty voalohany. Meltem Asli. Meltem Asli ny voalohany a, dia aiza le faharoa? Hanitrarandria ny faharoa dia ny fahatelo Rasolondraibe Vahatriniaina Fehizoro. Publier koa izay nahazo a. Dia aza kivy a izay mbola tsy nahazo fa mbola maro a ny ataontsika miaraka amin'ny Tantine Fabiola. Dia merci antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany a tamin'ity live ity a. Dia Akatony kely le rideau akia. Akatony kely le rideau fa mazava be. Zay marina. Zay marina. Merci ndriky. Ye merci foana anareo de aza kivy fa mbola be da be ny rahantsika ato amin'ny Tantine Fabiola. De aorianan'izay moa zany an de hanazava tsotsotra kely ihany Tantine momba ilay koba fahamanjana hoe inona marina moa zany ity koba fahamanjana ity an, izany hoe repas minceur zany izy ity, solon-tsakafo an, rehefa mihinana an'ity ianao an de tsy te hisakafo mihitsy an fa te hisotro rano foana de mampihena zany satria ianao rehefa misotro rano de lasa mipipi de mihena de de 100 mille ariary ny vidiny an, 350 grammes ilay izy an, 35 grammes ny anankiray an, 35 grammes ny sachet anankiray de 35 grammes le izy an, de 100 mille ariary ny boaty anankiray zany de afaka mandefa izahay n'aiza n'aiza misy anao an, de na any ivelan'i Madagasikara aza aza adino ny mampiasa ny code ino izy ity code an'i Tantine Fabiola, code promo an'i Tantine Fabiola, tap tap send a, Tantine Fab majuscule zany andefasanao anazy, téléchargenao ny tap tap send a, fa afaka mandefa ivelan'i Madagasikara zany izahay. Ity izy a, koba efa misy vidéo moa zany fomba fanaovanay anazy, afaka miditra MP nareo. E mbola andraso fa mbola ho anao. Ndao ary manana crédit. Ndao ary tsika ndeha hizara crédit. Ao ary manana marina kay tanaty poketra. Tonga e menamena kely fa misy crédit ndraso nareo ary i Aïcha ao anatin'isy poketra mena mihitsy nisy crédit zay. Le poketra kely menamena kely ry e io io anatiny io. Ity indray a, ao fa ndao fa nao crédit ary tantine amarambaranantsika anazy. Ity indray ny crème ho antsika le mitady an'le crème fahamanjana de ity a le manala tasy, manala panda, manala mony. Misy crédit zay tato efa elaela. Andraso. Andraso fa andeha ho kikisako de andeha omeko anareo. Iza nahazo fisarana? Andraso ho publieko le nahazo fa andraso andraso. Raikitra anao crédit tantine de ao mbola raikitra ve? Raikitra ve iza daholo mila crédit ô? Ndao fa tononiko. De sady nazava kely aloha le crème fahamanjana. Izany hoe ity crème ity a de manala tasy, manala panda ary manala mony a. 50 mille ariary ilay ngeza ary 25 mille ariary ilay kely. Misy ihany koa ny savon magique izay anasanao tarehy a dia 30 mille ariary ny vidin'ilay savon magique ary ilay huile gingembre izay manalava volo mamoaka rivotra amin'ny kibo ary afaka ampiarahanao amin'ilay koba fahamanjana ihany koa izy ity ataonao rano fisotro dia 15 mille ariary. Efa miteny nareo hoe raikitra dia ho ataoko ilay crédit fa manazava kely an'ity huile gingembre ity. Ireo produit rehetra ireo dia hitanao amin'ny boutique Chic by Fabiola eto Tananarivo. Afaka mandefa ihany izay na any amin'ny faritra aza ianareo. N'aiza n'aiza zany afaka miditra amin'ny pejy ihany koa ny Chic by Fabiola ianao, ny mode africaine, ny Chic by Fabiola tendance, ny Chic by Fabiola chaussure, ny Chic by Fabiola VIP, ny Chic by Fabiola baby ary ny Chic by Fabiola Ampefiloha. Afaka tsara zany ianao a manao azy. Ao azy ataontsika ny crédit. Vonona kokoa. Sao dia misy vonona ve ny tenareo? Vonona, misy vonona anankidimy eo dia alefako. Manao vonona dimy nareo dia alefako a. Dia telma, telma no nisy dia telma zany nalefan'i tantine. Coucou, efa manao raikitra nareo na vonona roa zay a, de ho alefako le crédit. Vonona telo. Vonona telo, vonona efatra, de ho tononiko ilay izy a, dimy. Tonga de tononiko a, tononiko zany, tononiko, tononiko. Ao ary. Kikisako ilay izy a. Andraso, kikisako ilay izy de amin'eo nareo. Andraso ary tononiko. Ao tononina. Quatre, manao aloha ny dièse 321 étoile 81 30 98 00 92 67 61. Averiko raha misy, za tsy hoe misy mba miteny kely zay natafiditra. 81. trois 30 a, 98 a, 00 a, 92 a, 67 a ary 61. Jerentsika indray manaraka. Dièse 321 étoile 23 a 89 a 30 a 99 a 15 a 77 a 82 23 89 mba miteny kely zay mahazo a 99 93 0 kaloha e 23 89 30 99 15 77 82. Mbola tsisy niteny mihitsy zany. Mbola tsisy niteny. Na fiakatra eny tsy maintsy automatique tafiakatra foana e. Sady mandeha ny copie coller any. Ataon-dry zareo any. Eh, le atao karaha za mihitsy no a. Za nge tao tamin'ny anona e. Na nefa feo tsy nitovy mihitsy izy teo fa.